Bonjour, bonsoir daholo tsika rehetra ny toerana izay enontsika ny fampianarana. Mbola anatin'ny ivombesatry ny boky ihany tsika dia ny apokalipsy toko 17. Somary enjakenjana ny lesona farany iny fa izay moa izy hoe mitondra ny tenin'Andriamanitra ianao dia manambara izay voalaza ny soratra masina fa tsy hoe ataoko izay mba malifalifaly any alina dia aleo zao ny teniny. Izay ny zavatra misy dia izay no ambarantsika eto mikasika ny voasoratra, mikasika ny faminaniana sy ny zava-miafina izay fonosin'ny faminaniana. Fa anoho ny lesona indray tsika amin'ny teny ity satria mbola ao anatin'izany toko 17 izany tsika. Manasa antsika araka hivavaka metraka ny fotoana am-pelantanan'Andriamanitra. Jehovah Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba, mankalaza anao zay raha io, midery anao zay ary manome voninahitra anao. Eny mananatra avy ny anaranao zay raha hatramin'izao ka ho mandrakizay. Eny Jehovah tompony maro, ndreto indray izay roso ny amin'ny fianarana ny teninao. Dia ny boky ny apokalipsy toko 17 izay mikasika ny amin'ny zava-miafina, ny amin'ny faminaniana, ny amin'ilay bibidia voalohany. Ary raha sitraponao aza ray dia resaka ihany koa izay ilay bibidia faharoa amin'ny teny ity. Izany rehetra izany nefa ray dia tsy efa mifahendrenana amin'ny fahalalana amin'ny maha-olombelona fa amin'ny fanahinao irery ihany. Ka mangataka ny herin'ny fanahinao izay hiasa aminay tsiraray avy eto. Anafy hery anay, ampianatra anay ny fahamarinanao. Ka dia sokafo ny fonay ray, sokafo ny sainay mahatara anay ny sitraponao. Ka dia mitenena aminay ray eo fa voninkaino izay vahoakanao. Raha ko fiamrahanao izay Kristy ka arovy amin'ny loza sy amin'ny ratsy rehetra ny tsy hanan'ilay ratsy fahefanana dia kely aza. Raha ko fiamrahanao ny fitaovana izay ampiasainay, ny fampianarana, tsy hanan'ilay ratsy fahefanana dia kely aza. Raha ko fiamrahanao Kristy ny fifandraisanay, ny mpiaino ny tokantrano sy amin'ny toerana izay noho izao fampianarana izao, tsy hanan'ilay ratsy fahefanana dia kely aza. Ka aoka ampelantananao izay tsiraray avy Kristy tsy hanan'ilay ratsy fahefanana dia kely aza. Fa ilay devoly Satana kosa izay manafika anay amin'ny fomba rehetra, hoentina handravana izao fanambarana izao, hoentina hanafiana ny olona izay mandre izao fampianarana izao. Dia ilay volony izany no ny amrahany Kristy sy amin'ny fofona iny amin'ny anaran'i Jesosy. Ravo Satana sy ny asandresy ny amrahany Kristy sy amin'ny fofona iny. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny tsiraray avy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'izao fanambarana izao sy masahana izao fampianarana izao. Dia raina mandrakizay ny anaranao ray, kalazay ny anaranao, mena voninahitra ianao Tompo hatramin'izao ka ho mandrakizay. Dia aoka raha io ny fanahinao ny amenay fifantohana feno, faharetana ary sotopo indrindra. Dia taio izay raha io, eo am-pianona ny teninao, taio ihany koa izay amin'ny fiainanay andavanandro. Dia raina mandrakizay ny anaranao ray, amin'ny anaran'i Kristy. Dia mitenena ray fa voninkaino izay vahoakanao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Iroso ary tsika ny amin'ny lesona raha niresaka tsika farany teo amin'ilay apokalipsy toko 17. Apokalipsy toko 17 ny andinin'ny fahenina. Apokalipsy toko 17 ny andinin'ny fahenina. Ary nanokatra ny vavany, hiteny ratsy an'Andriamanitra izy, dia hiteny ratsy ny anarany sy ny tabernakeliny, dia ireo mitoetra any an-danitra. Io zany ny resantsika afara ino ny resaka tsika tamin'ilay hoe nanokatra ny vavany izy hiteny ratsy an'Andriamanitra, hiteny ratsy ny anarany sy ny tabernakeliny ary ireo izay mitoetra any an-danitra. Dia hitantsika teto mikasika an'izay hoe inona ilay fitenenandratsy nataony tamin'Andriamanitra. Dia eo ilay hoe fakany an'izany ilay attribution n'Andriamanitra, fakany ilay titre n'Andriamanitra izay hoentin'Andriamanitra zany. Efa nianarantsika teto hoe inona daholo ireo titre nakaparen'ireo na nalain'ireo zany hitondran'ny tena nilazany mihitsy zany hoe mitovy amin'Andriamanitra mihitsy izy zany amin'ilay fanambarana. Izay hoe fitenenandratsy an'Andriamanitra. Dia tsy vitan'izay fa atao anatin'izay ihany koa fa amin'ilay izy mametraka ilay toerana amin'Andriamanitra anazy, ilay maka ilay toeran'Andriamanitra dia nanova fotoana sy lalàna ihany koa izy. Hitantsika teo hoe ny sabata novainy ho alahady, ka lasa ny alahady indray ny andron'ny Tompo. Ary amin'ny teny ity indray zany zavatra ho resantsika dia zao hoe inona ny zavatra mbola tsy hitantsika tamin'ny farany. Dia hoy izy manao hoe nanokatra ny vavany izy hiteny ratsy nanokatra ny vavany hiteny ratsy an'Andriamanitra izy, dia hiteny ratsy ny anarany
sy ny taberina keliny. Eo indray zany ny zavatra resahantsika le hoe hiteny ratsy ny taberina keliny ihany koa na hoe hiady amin'ny taberina keliny satria zay mantsy tenena anazy amin'ny tenin'ny frantsay hoe contre son tabernacle hozy izy. Ka inona reo zavatra nataon'io le hoe miady amin'ny taberina kelin'Andriamanitra zany. De raha miresaka taberina kely tsika ato anatin'ny soratra masina de ny taberina kely zany na antsoina hoe tranon'ilay fionana. Eo zany le fifandraisan'Andriamanitra amin'ny vahoakany. Ny taberina kely zany no toerana zay ifandraisan'Andriamanitra amin'ny vahoakany. De izy le hoe hiady amin'ilay hoe anohitra le taberina kelin'Andriamanitra zany izy hoe hiady amin'Andriamanitra izy amin'ny taberina keliny arak'ilay voalaza teo. De any amin'ny Daniel izy niresaka anazy io rehefa hitantsika izy io jerentsika kely any amin'ny Daniel 9. Ahoana izy any amin'ny Daniel 9. Raha iverenantsika kely. Ahoana izy aty amin'ny Daniel 9. De zao no voasoratra aty amin'ny Daniel 9 de ny 1:12. Amin'ny anaran'i Jesosy. Eny, nialehibe izy ka niady tamin'ny komandin'ireo marobe ary nesoriny taminy ny fanatitra isan'andro ary ny fitoerana masina noravany. Noravany ozy izy ny fitoerana masina ary nesoriny ozy izy inona ny fanatitra isan'andro. Inona moa io le inona zany io fanatitra isan'andro nesoriny tao amin'ny fitoerana masina io. De le fanatitra isan'andro io zany zay mitsy moa le zay mitsy le ilazana izy amin'ny teny frantsay izy hoe offrande na hoe sacrifice perpétuel zany. Zany hoe fanatitra mandrakariva eo anatrehan'Andriamanitra zany izy io. Rehefa manao ny fanatitra io zany ianao de io manino zany ny setroka ny fanatitra io zany miakatra any an-danitra eo anatrehan'Andriamanitra ny amin'ny fivavaky ny zanak'Israely zay ataony eo anatrehan'Andriamanitra. Iny ifandraisan'Andriamanitra amin'ny vahoakany zany. Zany hoe io fanatitra io mirehitra mandrakariva eo anatrehan'Andriamanitra. De aty amin'ny Exodosy izy zao nilazany mikasy anazy io. Exodosy 7:20. Exodosy 7:20 de ny 2:20 ka hatramin'ny 4:20. Exodosy 7:20 de ny 2:20 ka hatramin'ny 4:20. Ho fanatitra dorana mandrakariva izany hatramin'ny taranaka-rivo faramandimby eo alohan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana eo anatrehan'i Jehova de eo amin'izay ionako aminareo hiteny aminareo ary eo amin'ny zanak'Israely aho ka ho amasin'ny voninahitra izy. Le fanatitra io zany zay mirehitra mandrakariva eo anatrehan'Andriamanitra de io zany maneho le fanatrehan'Andriamanitra eo anivon'ny vahoakany. Le fanatitra zany maneho ilay fipetrahan'Andriamanitra eo anivon'ny vahoakany. Arak'ile teneniny teo averiko tsara. Ho fanatitra dorana mandrakariva zany hatramin'ny taranaka-rivo faramandimby eo alohan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana eo anatrehan'i Jehova de eo amin'izay ionako aminareo hiteny aminareo. Eo amin'izay ionako aminareo hiteny aminareo satria eo Jehova no miona. 7:20 ary iona amin'ny zanak'Israely aho ka ho amasin'ny voninahitra izy. Zany hoe le fanatitra zany maneho le fanatrehan'Andriamanitra na le présence de Dieu au milieu de son peuple. Fanatrehan'Andriamanitra eo anatrehan'ny vahoakany. De jereo fa aty amin'ny 2:20 any koa izy sy 2:20 de ahoana izy ary honony eo amin'ny zanak'Israely aho ka ho andriamaniny ary ho fantany fa izao no Jehova Andriamaniny izay mitondra azy nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta ka honony eo aminy aho izao no Jehova Andriamaniny. Maneho le fitoeran'Andriamanitra eo anivon'ny vahoakany. Honony eo aminy aho ary izao Andriamaniny ary izy oloko. Inona nefa nataon'ilay tandroka kely na le bibidia satria iray ihany ireo zany araka ny fanahitantsika anazy. De zao nosoloany io fanatitra isan'andro satria noravany ny fitoeran'ny masina de nesoriny tao io fanatitra isan'andro. Nosoloany io fanatitra isan'andro io, nosoloany
tamin'ny fitaka izay nataony. Nosoloany tamin'ny fitaka izay nataony. Dia eo amin'ny Daniela 9 izy no miteny an'izany. Aty amin'ny Daniela 9 tsika nijery anazy. Daniela 9 dia ny andininy 12. Daniela 9 dia ny andininy 12. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy marobe mba amin'ny fanatitra isan'andro. Io ilay niresantsika teo. Ary nisy marobe mba amin'ny fanatitra isan'andro, natolotra azy noho ny fahadisoana, dia nazera no amin'ny tany ny fahamarinana, ary niasa izy sady nambinina. Zany hoe navela niasa mihitsy zany izy anatanteraka le izy. Io ilay zavatra tenenina hoe tsisy zavatra mitranga raha tsy avelan'Andriamanitra mitranga. Dia araka ny faminaniana zany efa voambara raha teo mikasika an'izany zavatra zany hoe inona no ataony ity tandroka kely ity, inona no ataony ity bibidia ity. Dia ny zavatra ataony dia hozy izy, ary nisy marobe hozy izy mba mifanaritra isan'andro, natolotra azy noho ny fahadisoana, dia nazera no amin'ny tany ny fahamarinana, ary niasa izy sady nambinina. Ilo hoe nesorony zany le fanatitra isan'andro, nazerany tamin'ny tany le fahamarinana, dia nisoloany tamin'ny fitaka izay nataony. Satria ny zavatra teneniny eto dia hozy izy manao hoe dia nazerany tamin'ny tany ny fahamarinana, niasa izy sady nambinina. Ka inona ry fahamarinana io zany? Inona ny fahamarinana io zay nesorony? Inona zany le fifandraisan'Andriamanitra amin'ny vahoaka isan'andro? Any amin'ny testamenta taloha izy dia izay nolazany anazy. Le hoe le fanatitra isan'andro dia zao hoe fifandraisan'Andriamanitra amin'ny vahoakany. Izay ny hevitra le fanatitra isan'andro. Maneho le fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny vahoakany. Ka fantatsika tsara fa tamin'ny nahafatesan'i Kristy dia zao hoe izany fanatitra isan'andro zany, hoe ao amin'ny tabernakely tsy nisy tsony zany. Satria efa Kristy mihitsy ilay izy. I Kristy, ilay zanak'ondrin'Andriamanitra, manaikitra ny fahotan'izao tontolo izao. I Kristy no mampiavana antsika amin'Andriamanitra. Ary efa maty Kristy, dia aiza ny toerana misy azy? Eo amin'ny fitoerana masina indrindra any an-danitra no misy azy. Dia Kristy miteny amintsika manao hoe aoka tsika hanantona ny seza fiandrianana hozy izy amin'ny fahasahiana. Hamaky ilay efitra lamba hozy izy amin'ny alalan'ny rany Kristy. Zany hoe mitsofoka amin'ilay efitra masina indrindra. Ka amin'izao fotoana izao ary inona ny hevitra an'izay? Inona ny hevitra an'izay hoe fanatitra isan'andro izay nesoron'ilay bibidia izay, na nesoron'ilay tandroka kely izay? Dia eto izy miteny manao hoe dia nazerano amin'ny tany ny fahamarinana. Fahamarinana hozy izy no nazerany tamin'ny tany. Ka raha vao miresaka zany ianao fahamarinana amin'ny jiosy na hoe amin'ny teny hebreo, ny hevitra le hoe fahamarinana na hoe vérité amin'ny teny hebreo dia hoe emeta ny dikany. Ka raha vao miresaka hoe emeta izay ianao dia lalàna ny dikany izay, soratra masina izay, lalàna izay. Ka raha ohatra zany ny eto miresaka tsika manao hoe nazerany tamin'ny tany le fahamarinana, inona zany io fahamarinana nazerany io? Le lalàn'Andriamanitra ange io nazerany io zany, nesoriny io e. Le fahamarinana ao amin'ny soratra masina ange zany, io nesoriny io e. Ary amin'ny teny hebreo, ny hevitry ny hoe fahamarinana, ny fahazahoana azy dia zao hoe amin'ny teny frantsay hoe une action concrète d'obéissance à Dieu. Zany hoe asa fankatoavana an'Andriamanitra zany. Raha vao miresaka ianao hoe fahamarinana dia makatoa an'Andriamanitra ny dikan'izay, makatoa ny teniny, makatoa izay teneniny. Raha vao miteny zany ianao hoe manao marina ianao, miresaka eto zany amin'ny lafiny ara-pivavahana zany no resahana. Raha vao resaka hoe ara-pivavahana ka hoe manompo an'Andriamanitra ianao, ka hoe manao ny fahamarinana zany ianao, ny dikan'izay dia hoe makatoa an'Andriamanitra zany ianao ny dikan'izay. Eto anefa ny zavatra tenenina dia le fahamarinana no nazerany tamin'ny tany io fahamarinan'Andriamanitra io. Le fankatoavana an'Andriamanitra no nesoriny. Le fanompoana ny lalàn'Andriamanitra sy ny fahamarinan'Andriamanitra no nesoriny. Ka amin'ny
hébreu dia zao hoe amin'ny teny hébreu dia misy fomba fiteniny hoe il n'est vrai en hébreu que ce qui est conforme à la loi. Tsy misy marina ozy izy amin'ny hébreu na amin'ny jiosy afa-tsy ny izay mifanaraka amin'ny lalàna ihany. Zay ny atao hoe fahamarinana. Amin'ny jiosy na amin'ny hébreu tsy misy marina fa tsy izay mifanaraka amin'ny lalàna ihany. Ary io hoe emeta io ary amin'ny teny hébreu le maneho an'le hoe lalàna na fahamarinana dia nalaina tamin'ny fototeny hoe amanina izy io. Ka io fototeny amanina io ny avian'le tenintsika rehefa avy mivavaka tsika manao hoe amen. Ka ny dikan'le hoe amen dia zao hoe mankatò na hoe mahatoky an'Andriamanitra. Raha mitenitsika hoe amen ho tanteraka tokoa anie zany ny dikan'izany dia zao mankatò zay lazain'Andriamanitra sy mahatoky zay tenenin'Andriamanitra isika. Satria le amen tenentsika zany mifanaraka amin'ny sitrapon'ny any an-danitra dia izy ileo any an-danitra io ilay Jehova tompony maro sy Kristy izy eo amin'ny seza fiandrianana. Io zany tsisy ifandraisany mihitsy amin'ny resaka hoe concept abstrait n'izao tontolo izao ny amin'ny resaka hoe fahamarinana, ny amin'ny resaka ara-filozofika zany satria manana ny fahamarinana inge izao tontolo izao ny amin'ny resaka hoe vérité na hoe fahamarinana. Fa tsisy ifandraisany amin'ny fahamarinana izao tontolo izao fa ny fahamarinana zany ho atsika hoa zay kristianina dia zao izay mifanaraka amin'ny lalàn'Andriamanitra ihany sy ny tenin'Andriamanitra. Zay ny atao hoe fahamarinana. Rehefa tsy mifanaraka amin'izay zany dia tsy fahamarinana zany. Zay ny eo amin'ny jiosy zany zay zavatra zay. Dia jereo fa rehefa nazerany tamin'ny tany zany ilay fahamarinan'Andriamanitra, nazeran'ilay tandroka kely na le bibidia, dia le lalàn'Andriamanitra zany io satria raha vao miresaka tsika hoe lalàna eo amin'ny jiosy dia Torah zay. Le Torah nefa maneho an'le lalàn'i Mosesy sy ny mpaminany ary ny salama. Dia le fahamarinana zany dia zao manomboka any amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Apokalipsy io zany. Nefa n'izy zany nazera ny fahamarinana io dia zao nofoanany zany le tenin'Andriamanitra. Nofoanany zany ilay lalàn'Andriamanitra. Ka nosoloany ny fahamarinana na ny dogma zay napetrany, ny fotom-pampianarana zay napetrany. Dia nefa Kristy mampianatra antsika. Inona ny zavatra tenenin'i Kristy antsika? Jaonina 7:7 andininy 7:10. Jaonina 7:7 dia ny andininy 7:10. Dia zao ny teneniny eo. Ahoana izy izy? Zao ny tenenin'i Kristy. Manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Zany ny zavatra angatahany Kristy amin'Andriamanitra ho antsika. Manamasina azy. Manamasina zany mivavaka ho antsika Kristy. Manamasina azy amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. Inona ny manamasina antsika? Ny tenin'Andriamanitra no manamasina antsika. Le fahamarinan'Andriamanitra, le fahamarinan'Andriamanitra, le tenin'Andriamanitra nge. Ka le fahamarinan'Andriamanitra io zany no manamasina antsika. Io no mampifandray antsika amin'Andriamanitra io, ny fanarahantsika izay voasoratra ao. Nefa io no nifoanana io zany. Ny soloany an'le dogma io, ny fotom-pampianarana io, izay nampidirina io. Dia jereo tsara fa inona ny zavatra nataony raha mijeritsika aty amin'ny Apokalipsy. Raha kely aty amin'ny voalohany eo amin'ny fiangonana. Apokalipsy 2:2. Dia inona ny zavatra teneny eo amin'ny andininy 20. Satria mantsika miresaka hoe nesoriny le fahamarinana dia jereo tsara inona ny zavatra nyteneniny eo andininy 20. Zao no nataon'ny Eglizy andininy 20. Kanefa manateny aminao Kristy no miteny aminy zany eto. No mitantara ny fiangonana. Kanefa manateny aminao satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy Jezebela izay milaza ny tena no mpaminany vavy ka mampianatra sady manoloky ny mpanompoko hijangajanga sy hinana ny hena naterina tamin'ny sampy. Zay nge zavatra nataony. Zany hoe mihinana ny hena naterina amin'ny sampy zany raharan'Andriamanitra zany, ny fijangajangana raharan'Andriamanitra zany. Nefa ny zavatra ataon'ny Eglizy manohatra an'izany. Ny anarantsika teto mikasika an'io. Jangajanga nge ny Eglizy. Napiditra ny paganisme. Ny fomban'izao tontolo izao zany nampidiriny ho lasa fomban'ny fiangonana.
avy amin'izany angeny le vinony oely io zay atao amin'izao fotoana zao. Ny olona zao tsy tsika mifarany taona zao vao tamin'ny herinandro teo ny Noely nanao daholo zao tontolo zao, ny tontolo kristianina koa anatin'izany. Fa izo anatin'ny soratra masina miteny hoe manaova Noely ianao, zany Noely zany nge fety jentilisa zany. 25 décembre zany fetiny Janus zany, fahaterahan'ny masoandro zany nefa ny anaovan'ny olona fety, lazaina fa hoe nahaterahan'ny Kristy tsy nahaterahan'ny Kristy mihitsy. Ary fantatsika tsara fa ny andron'ny masoandro dia alahady. Ary io andro alahady io zay vavahan'ny Romanina amin'ny Andriamanina dia ilay Andriamanitra masoandro. Dia zany ny ataon'ny kristianina rehetra amin'izao fotoana izao. Izy ny napiditra an'izany, ny Eglizy ny napiditra an'izany. Dia nanaraka daholo ny kristianina dia miezaka manamary tena daholo. Dia ataoviko manaraka izay ataon'ny Eglizy daholo ihany. Kristy nefa miteny mana-masina azy amin'ny fahamarinana, ny tenao ny fahamarinana. Ohatra fotsiny mikasika an'izay resaka hoe 25 décembre zay fa be dia be. Raha tsy teny fotsiny tsika hoe ny tsangam-bato ao am-piangonana maneho ny olona masina zay iankofana, ny groty misy an'i Maria zay iankofana, sy ny fomba maro samihafa zay tsy ary voatanisa moa zany fa efa niresahantsika be teto zay, ary mety mbola iresaka kely ihany tsika eo erinany fa manjary lasa mivelatra be tsika raha hiditra amin'izay zavatra zay fa sationany fotsiny zany mikasika an'izay zavatra izay. Inona koa ny zavatra nataony? Raha mijery sika eo amin'ilay Apokalipsy toko fa 13 teo dia ny 9. Inona koa ny zavatra teneniny eo? Raha mitapany faharoa izy ny teny hitantsika teo hoe dia teny ratsy ny anarany sy ny taberna keliny dia ireo mitoetra any an-danitra. Zay ny hitantsika teo. 7 dia toy izany. Ary navela iady amin'ny olona masina izy ka aresy azy. Ary navela iady amin'ny olona masina ozy izy ka aresy azy. Hitantsika izany teo amin'ny tantaran'ny fiangonana. Hitantsika izany nandritra ilay 1260 années izay nanjakan'ny Eglizy. Nahazo fahefana izy tamin'ny 538 taorianan'i Jesosy Kristy amin'ny maha-pouvoir oppresseur anazy, na hoe fahefana mampahory anazy. Nandritra ny 990 taona io fahefana io ary tapitra tamin'ny 1798. Nafana dia nafana ary nangotraka ny fanenjena tao anatin'izany indrindrandrindra tatay amin'ny taona 1400, taty amin'ny taona 1617 ary taty amin'ny taona 1600 taty. Satria tamin'ny fotoana io zany nisy an'ilay fanavaozana ara-pivavahana zay noentin'ny ry Jean Hus, Sir Jérôme, ry Jean Wycliffe, ry Martin Luther, Jean Calvin sy ny sisa sy ny sisa. Nafana dia nafana ny réforme protestante zay natao tamin'izay fotoana zay. Hitantsika izany teo amin'ny tantaran'ny fiangonana zay nianarantsika. Satria nahoana? Nisy fahamarinana zay hitan'izy ireo teo amin'ny soratra masina, mbola fahamarinana kely, mbola nitsolopolopy aza ilay fahamarinana. Iny partie ny fahamarinana hitan'izy ireo. Zany hoe nisy varavarana nitsokatra zany teo. Mitondrana ilay fahamarinan'Andriamanitra hoe amerenana indray ilay fahamarinan'Andriamanitra amin'ny loany. Satria nazerany tamin'ny tany ilay fahamarinana. Dia nanomboka nahita fahamarinana zany reto mpanavao fivavahana reto. Dia nianjehan'ny Eglizy nogadraina, notapahany-doha, nidorana velona, nampijaliana, nampahoriana tamin'ny abibiana maro samihafa no nanenjehana azy reto ary niaina tao anatin'ny fahantrana sy ny fahoriana zany ireo izay nitana izay fahamarinana izay tamin'izany fotoana izany. Ary efa hitantsika izany tamin'ny lesona izay nianarantsika mikasika an'izany. Ka araka ny hitantsika tery ambony taorianan'ny fery saikana faty azy zany ilay bibidia dia nomena azy ny fahefana rehetra. Zany hoe fantatsika mantsy iny resantsika teo hoe 1798 no nisorona tamin'ilay fahefana. Dia nandritra an'izay fotoana izay izy nahoana? Naratra izy. Satria nisy fery izay saikana faty azy. Dia
taty amin'ny taona 1929 vao tafaverina tamin'ndray zany a ilay fanasitranana zany hoe sitrana tamin'ilay ferisaikana fatazy izany izy tamin'ny taty amin'ny 1929 inona moa ilay fanasitranana zany fa niverina ho état souverain indray izy ary niverina sur la scène internationale izy ka lasa nanana fahefana sy hery lehibe eo anivon'ny firenena manerana an'izao tontolo izao dia io ilay tenenina eto amin'ny 17 sy ny 9 ao nozy izy eo amin'ilay tapany faharoa 17 ary nomena fahefana tamin'ny fokom-pirenena sy ny olona sy ny samy hafa fiteny ary ny firenena rehetra izy ary ankohaka eo anoloany ny olona rehetra monina ambonin'ny tany dia izay tsy manana ny anarany voasoratra eo amin'ny boky ny fiainan'ny zanak'ondry izay voavonatra amin'ny nanorenana izao tontolo izao zany hoe rehefa nomena anazy zany io fahefana io amin'ny fokom-pirenena amin'ny olona rehetra ambonin'ny tany amin'ny samy hafa fiteny amin'ny firenena rehetra dia inona ny zavatra misy iankohaka eo anoloana ozy izy ny olona rehetra miondrika eo anatrehany zany manaiky ny fahefana miondrika eo anatrehany manaiky ny fahefana dia izy ireo miondrika eo anatrehany ireo fa ireo izay tsy manana ny anarany voasoratra eo amin'ny boky ny fiainan'ny zanak'ondry fantatsika tsara izy ny namena azy an'ity fahefana ity satria izay ilay zavatra teneniny eo raha verenantsika kely ilay izy ahoana izy teo ary nomena fahefana tamin'ny fokom-pirenena sy ny olona sy ny samy hafa fiteny ary ny firenena rehetra izy ny nanome azy an'io fahefana efa hitantsika io tery ambony fa ilay dragona no nanome azy an'io fahefana io dia hoy izy nareo izay indray fa mamy tsara indray arao ilay fampianarana jereo eo amin'ny andinin'ny faharoa inona ny zavatra teneniny io toko 17 andinin'ny faharoa tapany faharoa dia izao no teneniny eo ary ilay dragona nanome azy ny heriny sy ny seza fiandrianany ary ny fahefana lehibe ny dragona nanome azy ny fahefana io dragona no nanome azy ny fahefana io dia iny dia rehefa nomena azy io fahefana io dia niondrika teo anoloany ny olombelona rehetra araka ilay teneniny teo ny fokom-pirenena rehetra ozy izy araka ilay teneniny eo amin'ilay 19 ary iankohaka eo anoloany ny olona rehetra monina ambonin'ny tany ozy izy iankohaka eo anoloany ny olona rehetra monina ambonin'ny tany dia jereo fa izay koa mivoasoratra eo amin'ilay 14 ary dia iankohaka eo anoloan'ilay dragona ireo satria izy nanome fahefana ho an'ilay bibidia ary iankohaka eo anoloan'ny bibidia koa ireo ka nanao hoe iza no tahaka ny bibidia ary iza no mahay miady aminy rehefa nomena azy fahefana niverina tamindray ilay fahefana dia niankohaka indray ny olona niankohaka eo anatrehany manaiky ny fahefana amin'ny mahachef moral et religieux anazy manerana an'izao tontolo izao manaiky azy izao tontolo izao ary io fiankofana io tsy hoe manaiky azy fa manaiky ny fotom-pampianarany manaiky ny fahamarinana zay hoentiny satria ilay fahamarinan'Andriamanitra nazerany tamin'ny tany nosoloany ny fitaka izay napetrany dia manaiky an'izay fahamarinana hoentiny izao tontolo izao izay no mahatonga an'io vonresantsika ity manao ny oely daholo dia izay zavatra rehetra hoentiny eo koa manaiky an'izany Jesosy maty azoma zany mitsangana amin'ny andro alahady zany famantarana hoentin'ny eglizy mikasika ilay Jesosy hoentin'ny eglizy kanefa Jesosy hoentin'ny eglizy tsy mifanaraka amin'ilay Jesosy voalazan'ny soratra masina Jesosy voalazan'ny soratra masina dia manatanteraka izay voalazan'ny faminaniana maty amin'ny antsasaky ny herinandro mitsangana amin'ny andron'ny tompo voalaza fa nahazo 3 andro sy 3 alina ao kibon'ny tany mitsangana amin'ny andro fahatelo inona ilay mitsangana amin'ny andron'ny tompo sabata ny andron'ny tompo tena tanteraka tokoa ve zay hoe 3 andro sy 3 alina izy tao kibon'ny tany dia nitsangana tokoa izy tamin'ny andron'ny tompo tamin'ny andro fahatelo tanteraka raha-baky teny zany nianarantsika teto zany ary tsy vitanao tontolo kristianina fa zao tontolo izao manaiky ny fahefan'ny eglizy ka raha vao misy problema maneran'izao tontolo izao dia izy no ekena averiko tsara ho chef religieux et moral
faratapony afaka mamany olana ny zavatra misy. Ekena zany zavatra zany. Zay mahatonga raha vao misy anina dia miazakazaka any ny chef d'État. Satria izy manana le fahamarinana zany. I fahamarinana io fa ninona? Tsy le fahamarinan'Andriamanitra io. Anazy io, izy ny nametraka an'io. Hitantsika eo daholo zany, ao anatin'izany ny dimanche averiko tsara, ao anatin'izany ny andro alahady, ao anatin'izany ny Jesosy maty azomazy zany, ao anatin'izany ny fivavahana amin'ny Maria, na hoe ny mikofesy ihany koa, ao anatin'izany ny fety tahaka ny hoe Noely ndresantsika teo. Ary iza ny tena miaro an'io fotom-pampianarana io? Tsy ny eglizy nge ny miaro an'io, ny eglizy nge tsy ny eglizy nge manaiky izy nanao an'izany, izy nanova an'izany. Fa reto zanaky ny eglizy reto eglizy protestante na evangelika, ireo ny tena miaro an'io, ireo ny tena manamarina an'io, ireo ny tena manome aina an'io fotom-pampianarana io. Satria miezaka mariny mihitsy hoe zao. Tsy mahandiso ny fahamarinana zany. Tsy mahandiso ny fahamarinana zany. Ka le resahana eto zany hoe ny fokom-pirenena, ny mponina ambonin'ny tany ozy izy, ny samy hafa fiteny, ny mponina ambonin'ny tany. Ka raha vao miresaka zany tsika hoe ny mponina ambonin'ny tany, dia io le antsoina hoe œcuménisme. Io le antsoina hoe œcuménisme. Le œcuménisme mantsy dia avy amin'ny teny grika ny nazona an'ileo œcuménisme. Inona le teny grika nakana anazy io le hoe œcumène. Ka le œcumène zany ny dikany dia zao hoe ataoko amintsika kely eto ny définition hoe l'écoumène est une notion géographique qui désigne l'ensemble des terres anthropisées, habitées ou exploitées par l'homme. Zany hoe l'écoumène ozy izy dia zao toerana ara-géografika ozy izy zay maneho an'ity planeta tany misy atsika ty zany, izay hipetrahan'ny olombelona na hiasan'ny olombelona, zany hoe l'humanité tout entière zany, ny mponina rehetra eto ambonin'ity tany ity zany, zay zany le antsoina hoe écumène, na hoe ka zay no nazonareo, zay no nahatsoina hoe œcuménisme zany. Ka amin'izao fotoana izao nefa le œcuménisme zany dia zao hoe lasa hoe mouvement interconfessionnel ndray, qui tend à promouvoir des actions communes entre les divers courants christianisme en dépit de leurs différences doctrinales. Ny mouvement écuménisme amin'izao fotoana izao dia lazaina hoe fietsehana ara-pivavahana maro samihafa ozy izy, izay mitambatra ozy izy ho anankiray. Zany eo amin'ny tontolon'ny kristianina no resahana eto zany, na dia eo aza ny fahasamihafana eo amin'ny fotom-pampianarana, fa ny tanjona dia zao ny firaisana ho iray. Aoko tsika ho iray, zay ny tanjona zany. Na dia maro ary ny fotom-pampianarana tsy mitovy, aoko tsika ho iray. Ao ny sasany miakohoka amin'ny sary vongany, ao ny sasany miteny amin'ny teny tsy fantatra, ao ny misy mivavaka amin'ny andro sabotsy, ao misy mivavaka amin'ny andro alahady. Samy manao zay saim-patany io daholo zany rehetrarehetra. Ao ny misy manao sarin-doha, ny tsy misarin-doha sy ny karazany, dia miaraka nefa zany zavatra zany. Dia zany teny atsika fa zany mbola tsisy mbola ataontsika hoe mbola ohatran'ny hoe fampidirana ihany zany zavatra zany. Fa tamin'ny andron'ny Papa François dia io fihetsehana io ara-pivavahana dia zao hoe nivoaka ny tontolo kristianina. Zany hoe le œcuménisme zany tsy nijanona fotsiny amin'ny resaka hoe tontolo kristianina ihany ny firaisana, fa ny iray tamin'ny d'autres confessions, na hoe ny fivavahana hafa zay manerana n'izao tontolo izao. Ninona fivavahana io zany? Na jiosy io, na musulman io, na bouddhiste io, na hindouiste io, na tandalan'ny fomban-drazana io, mety ho fivavahana fantatra ao misy manerana n'izao tontolo izao. Dia zao
mifandray amin'izay rehetra zay satria ikambanao iray ny tanjona dia hoe ho iray zay ny tanjona iray iraisana. Dia ny bazin'izay fifandraisana zay dia hoe la paix mondiale na hoe ny filaminana zany manerana n'izao tontolo izao. Tamin'ny andron'ny Papa François iaho satria amin'izao fotoana izao mantsika zany za miresaka amintsika eto 1er janvier 2026 zany miresaka amintsika eto tratry ny taona daholo aloha ary eto indray tsika efa 2026 indray zany tsika. Iza ny papa amin'izao fotoana zao? Robert Francis Prévost ny papa amin'izao fotoana zao. Zay ny papa vaovao zany. Teraka tamin'ny 14 septembre 1955 izy io tany Chicago, zany hoe américaine zany izy ity. Fa manana nationalité hafa ihany koa izy satria naturalisé péruvien. De lany papa izy tamin'ny 8 mai 2025 teo ny nalany papa anazy ary efa lany papa izy dia nitondra ny titre na hoe anarana Léon XIV, zay ny anarana hoentiny. Dia io indray zany ny papa amin'izao fotoana zao. Dia 267e papa zany izy io. Dia izy indray no chef d'État ny Vatican amin'izao fotoana zao zany. Izy indray ny chef d'État amin'ny Vatican amin'izao fotoana zao. Ka ny zavatra ataony dia zao manaraka ihany izy zay nataon'ny papa teo aloha. Ohatran'ny papa François nanaraka ny zavatra efa nisy tamin'ny andron'ny Jean Paul II, ty papa ty indray zany dia manaraka n'izay rafitra zay ihany. Satria izy indray zany zao ny lehiben'ny Vatican ke. Izy indray zany ny lehiben'ilay bibidio ny fitenenana. Mety ho tesitra sika amin'izany fa ara-panoarana lelesona, ara-paminaniana, ara-tantara. Tsisy zavatra miforonana ny zavatra resahana teto. Fa niporofona tamintsika daholo ny zavatra zay resahana eto. Dia jereo tsara fa tamin'ny andron'ny Papa François, satria tsika miresaka aloha hoe fisokafana amin'ny fokom-pinoana hafa ihany koa zany ivelan'ny tontolo kristianina. Tahaka n'ireo jiosy, ny musulman, ny bouddhiste sy ireo tandalan'ny fomban-drazana. Dia tamin'ny 14 septembre 2022, 14 septembre 2022, andro alarobia izy io, dia nisy le atao hoe ouverture du congrès des chefs des religions mondiales et traditionnelles avec le pape François. Fisokafan'ny congrès an'ireo lehiben'ny fivavahana manerana n'izao tontolo izao sy araka ny fomban-drazana zay niarahana tamin'ny papa François hozy izy. Dia vakiky kely amintsika le zavatra famitinana le zavatra nisy teo zany. Dia hozy izy mercredi 14 septembre 2022, l'ouverture du 7e congrès des chefs des religions mondiales et traditionnelles. Ce forum mondial auquel 100 délégations de 60 pays participent a pour thème. Rehefa nisokatra zany le 7e congrès ny chef des religions mondiales traditionnelles, araka le ben'ny ara-pivavahana maneran'izao tontolo izao sy araka ny fomban-drazana zay noentin'ny papa. Dia zao io forum mondial io izy dia nisy délégation zato tamin'ny firenena 90 zany no tonga teo nanatrika an'io forum zay natao. Dia mipresiden'ny papa izao, papa no mitondra anazy io. Dia inona ny thème zay nentina tamin'izay? Inona zany ny zavatra tena nibahana tao hoe le thème principal nentina tao anatin'izay? Dia izy ce forum mondial a pour thème izy le rôle des responsables des religions mondiales et traditionnelles dans le développement socio-spirituel de l'humanité dans la période post-pandémique. Zany hoe ilay ny rôle an'ireo responsable reo zany zay nasaina rehetra teo ny lehiben'ny fivavahana manerana an'izao tontolo izao, na eo amin'ny resaka hoe ara-pinoana zany io na
eo amin'ny araka ny fomban-drazana zany dia zao ny zavatra nidevelopena tamin'izay zany dia nyresaka mikasika ny resaka hoe socio spirituel ho an'ny olombelona tamin'ilay période post pandémique zany hoe taorian'ny covid mihitsy zany dia io ny zavatra natao hoe inona ny zavatra atao zany amin'ny resaka ara-tsosialy sy ny ara-panahy ho an'ny mponina ambonin'ny tany. Misy afaka mijerena zany angatsika zavatra foronina zany afaka jereny ao misy vidéo amin'ny YouTube ao miresaka anazy io ka le izy moa vidéo amin'ny adiny ray sasany eo le vidéo tsy arovo voapetraka eto le izy raha ohatra moa manana capture d'image mety hoe apetrako amintsika eto ihany fa raha ohatra tsy mahita an'le capture d'image dia le lien vidéo no apetrako amintsika io ara le zavatra io le congrès resahako amintsika eto dia misy table ronde ngeza be mihitsy toerana ngeza be nanaovana misy table ronde ngeza be le izy dia manodidina daholo ireo délégation rehetrarehetra reo zato ireo zany avy amin'ny firenena 90 dia aorinan'ireo délégation rehetrarehetra reo dia misy olona be dia be koa ao zany miaraka amin'izy ireo aoriana ao rehetrarehetra dia ahoantsika amin'izany zavatra zany mpapano ny président le izy io zany dia taizany nanaovana anazy ity tany Nur-Sultan capitale-ny Kazakhstan nanaovana anazy io tany no nanaovana azy tany Kazakhstan zany nanaovana anazy tany amin'ny capitale-ny Kazakhstan ka dia manasa antsika jeren'izay zavatra zay zavatra tenenina fampianarana tonga tsy zavatra foronina fa zavatra misy zany tanteraka ange zany misy areo manao commentaire amin'le izy eo tonga tiany andro ny biby zalahy akory dia ahoana zany fa dia ambava o manam-po mieritreritra fa dia zay le izy fa fahamarinana lazaina ty dia avoaka le fahamarinana moa zany hoe io le izy io ary dia anjarantsika na miaintsika na tsy miaina fa ny zavatra teneniny fotsiny dia zao hoe ireo izy zay miankohaka eo anatrehany ireo satria le mponina ambonin'ny tany no resahany eto zany ny mponina ambonin'ny tany ozy izy miankohaka eo anatrehany vakitsika le 9 teo ahoana tsara ozy izy 3 ary ankohaka eo anolohany olona rehetra monina ambonin'ny tany dia izay tsy manana ny anarany voasoratra eo amin'ny bokin'ny fiainan'ny zanak'ondry izay voavonatra amin'ny anorenan'izao tontolo zao iza zany le miankohaka eo anatrehany bibidia ny mponina ambonin'ny tany dia hitantsika eo jereo fa miondrika eo anatrehany daholo samy manana ny fivavahany fa manaiky ny fahefana miondrika eo anatrehany dia ozy izy ireo olo mponina ambonin'ny tany ireo izy miankohaka eo anatrehany dia iza zany ireo mponina ambonina dia ireo izay tsy manana anarana ozy izy voasoratra anatin'ny bokin'ny fiainan'ny zanak'ondry hatramin'ny anorenana n'izao tontolo zao tsy manana ny anarana voasoratra anatin'ny bokin'ny zanak'ondry angereo satria nahoana efa ninaka ny safidiny izy hoe iza ny ankofanay ho any amin'iza zany zay fa rehefa tsy voasoratra anatin'ny bokin'ny zanak'ondry ianao dia aiza ny miandry ianao inona ny miandry ianao Apokalipsy 20:5-10 Apokalipsy 20:5-10 dia zao ny voasoratra Apokalipsy 20:5-10 ary raha misy tsy hita voasoratra eo anatin'ny bokin'ny fiainana dia natsipy tany amin'ny fariafo izy ary raha nisy tsy hita voasoratra teo anatin'ny bokin'ny fiainana dia natsipy tany amin'ny fariafo izy zany hoe rehefa tsy eo anatin'ny bokin'ny zanak'ondry zany ianao le bokin'ny fiainan'ny zanak'ondry dia any amin'ny fariafo solo farany misy ianao ny mponina ambonin'ny tany nefa eo ambany fahefan'ny biby ty miankohaka eo anatrehany manaiky ny fahefany dia izy areo manaiky ny fahefany ireo manaiky ny fotom-pampianaran'ny biby ty manaiky ny fahamarinana zay hoentiny dia mipetraka amin'ny fanontaniana hoe aiza zany ny toerana misy ianao hiaina amin'ilay vérité an'Andriamanitra raha ve ianao le lalàna sy fahamarinan'Andriamanitra zay azahoanao fiainana azahoanao mametraka ny anaranao anatin'ny bokin'ny fiainana sa hiaina amin'ny fahamarinan'ny bibidia ianao dia fantatrao ny toerana miandry anao fa fariafo solofara
no miandry ianao. Dia inona moa ilay fahamarin'Andriamanitra izay azahoanao manoratra ny anaranao any amin'ny boky ny fiainana? Dia ilay fampianarana izay nentintsika teto nandritra ny fotoana maro ange, namerina ny maro amin'ny fahamarinana. Nitory ilay filazantsara an'Andriamanitra, manao hoe matahoran'Andriamanitra ka ome voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarana, ary miankohofy eo amin'ny lohany izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Izany hoe ity antso natao amin'ny apokalipsy izany dia fiantsoana hiankohaka eo anatrehan'Andriamanitra sy hivavaka aminy, anaraka ny didiny sy ny lalàny ary ny fitsipiny. Ka raha maheno izany ianao dia anaraka an'izay, fa raha tsy maheno ianao dia tsy anaraka ianao. Inona ny zavatra teneniny amin'ny 9:7? Izay mihitsy nge ny zavatra teneniny 9:7 sy ny 10. Apokalipsy 3:13 dia 9:7 sy ny 10. Dia ahoana ozy izy? 9:7 sy ny 10. Raha misy manantsofina aoka izy hiaino ozy izy. Raha misy manantsofina aoka izy hiaino. Raha henonao zany izany antso zany dia miaino ianao manaraka. 9:10. Raha misy mamabo dia ho baboina kosa izy. Ary raha misy mamono amin'ny sabatra dia tsy maintsy vonoina amin'ny sabatra kosa izy. Indro ny faharetana sy finoan'ny olona masina. Izany hoe ny zavatra misy dia tsy maintsy mbola hisy fanenjehana io. Ary ny zavatra izay resahantsika dia izao. Bibidia voalohany, ilay niakatra avy tamin'ny ranomasina, izay resahantsika teo, dia miseho amin'ilay endrika izy fahefana ara-moraly sy ara-pivavahana. Miseho amin'ilay endrika izy hoe tsy manenjika intsony aho, fa mitory ny fiadanana. Fa misy bibidia anankiray izay miakatra ao aorianany eo. Mbola ho ianarantsika amin'ny lesona manaraka izy io, fa tsy vitantsika amin'ny teny ity, ilay bibidia miakatra avy amin'ny tany. Ka io bibidia faharoa io ny ampiankohaka ny olona rehetra eo anatrehany. Ka raha tsy mety miankohaka anao dia io amono. Amono io bibidia faharoa rehefa tsy mety miankohaka eo anatrehany ianao. Amin'ny lafiny rehetra ny amonony amin'io. Na lafiny ara-panahy io, na lafiny ara-nofy io. Amono bibidia faharoa zany ny miasa ao anazy. Bibidia voalohany io zany tsy hetsika izy tsy miseho izy amin'ny endrika ara-pivavahana, ara-moraly, fa ilay bibidia izay ho avy manaraka io resahantsika amin'ny lesona manaraka dia izy ny hampiatra amin'ilay fahefan'ilay bibidia voalohany. Ampamon'ny olona rehetra ozy izy izay tsy mety miankohaka eo alohan'ilay bibidia voalohany. Izay ny asa ho ataon'ilay bibidia faharoa izay ho hitantsika. Dia ozy izy miteny izy eto manao hoe raha misy mamabo dia mba ho baboina kosa izy. Reny izay mbola ho avy zany tsy maintsy mbola misy io fanenjehana io. Tsy maintsy mbola misy ny famonoana. Raha misy mamabo dia ho baboina kosa izy. Raha misy mamono amin'ny sabatra dia ho vonoina amin'ny sabatra izy. Ho avy ny anjarany. Fa izay zavatra izay zany faharetan'ny olona masina, izay tsy maintsy mandalo amin'izay zany ny olona masina. Dia eo amin'ny 10 tapany farany izy miteny an'izay hoe indro ny faharetana sy ny finoan'ny olona masina. Mahereza ho amintsika izay mitazona an'izany fahamarinana izany. Mahereza ho an'izay miankohaka eo anatrehan'Andriamanitra manaraka ny fahamarinana. Fa tsy ny safidy hiankohaka eo anoloan'ny bibidia sy ny sarany. Mahereza. Fa hoy ny tenin'ny Tompo tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. Dia izay lalana roa zany io lalana roa io. Na ianao manompo an'ny bibidia, na ianao manompo an'Andriamanitra sy ny zanak'ondry. Iza ny miaraka amin'ny bibidia? Ny mponina ambonin'ny tany. Izay manaiky ny fotom-pampianarana sy ny fahamarinana izay hoentiny. Iza ny miankohaka eo anatrehan'Andriamanitra? Izay manaiky ny fahamarinan'Andriamanitra, ny lalàny sy ny fahamarinana, mifanaraka amin'ilay critère d'en haut, na ny fotom-pampianarana avy any ambony fa tsy avy etỳ an-tany. Dia efa fantatsika moa zany ity hamaranantsika ilay lesona amin'ny teny ity hoe iza moa zany ity bibidia niakatra avy tamin'ny ranomasina ity. Dia ny identitény zany efa nampahafantarina antsika fa ilay tandroka kely tany amin'ny Daniela 7 any io, ary ilay tandroka kely tany amin'ny Daniela 7 dia manambara mihitsy tsy iza moa zany fa ny Eglizy Katolika Romanina zany io bibidia voalohany io zany amin'ny mahafahefana ara-pivavahana sy ara-politika azy eo anatrehan'ny tantara. Eo anatrehan'ny tantara.
satria sady fahefana izy ty ara-pivavahana ny fahefana ara-politika satria chef d'état izy satria état souverain Vatican donc zany ny papa zay ivekany Roma de izy sady chef religieux izy et moral no chef d'état ihany koa izy amin'ny lafiny anankiray ary mifandray ara-diplomatika araka ny hitantsika amin'ny firenena manerana an'izao tontolo zao. Zay no mikasika an'iny zany tapitra ny lesitsika amin'ny tian'ity fa tohizantsika amin'ny lesona manaraka io de raha vao miditra tsika amin'ny lesona manaraka zany de iresaky tsika le bibidia faharoa. Rehefa niresahantsika ity iza indray ty bibidia faharoa ty zany. Satria ny tena manapatrapatra ny heriny zany miasa ho an'ilay bibidia voalohany. Vavaka tsika hisaotra an'Andriamanitra re. Jehovah Andriamanitra raha io mankalaza anao zay midery anao ary manome voninahitra anao. Misaotra fa no fahasoavanao no nafahanay niara-nianatra ny teninao teto. Misaotra fa fanainao masina ny fananokatra ny sainay sy ny fonay namantarana indray ny zava-miafy ny teninao. De raina mandrak'izay ny anaranao ray kalazay ny anaranao mena voninahitra ninao. De ho pelantananao rainao metrahanay ny ainay, ny fanainay. Ao karaha tsisy aromboka azy eo pelantananao. De taio indray zay tompo raha miatriky indray ty anio ty. Eo mba ny fitarian'ny fanainao masina. Misaotra tompo ray masinao amin'ny anaran'i Jesosy, alleluia. Amen. De mirary soatsika indrindrindra zao amin'izao taona vaovao zao de ho tain'Andriamanitra ny atsika ary mba ho samy ihany koa eo izay nanao ny lanitra sy ny tany fa tsy eo alohan'ny bibidia na eo alohan'ny sariny. De baibai daholo tsika re. Tain'Andriamanitra daholo.